ho any amin'iny commune fiombonana iny isika amin'ity fanadihadiana manaraka ity. Efa nahazo ny anjara fanampiny sy faingo 5 tapitrisa ariary avy amin'ny fitondrana faobe ny commune ambanivohitra fiombonana district Anatsindrano. Na dia tsy maharaka ny filana aza ny fanampiny, mandeha ny ezaka fampandrosoana ny commune araka ny fanazavana nentin'ny ben'ny tanàna Randriamanantena Gabriel. Fa isany hitarainan'ireo mponina any an-toerana ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana. Vola Ravoavy sy Tsiro Rakotorson no mitondra ny fanadihadiana. Ny subvention zany dia efa soma tsara rehefa nampiasaina tanterahana azy fa raha ny fampandrosoana ny commune fiombonana dia mapetsaka tokoa ny vitana dia anatin'ny fahasalanana ihany azy satria zao tsika miteny zao dia efa miodina tanteraka efa miasa ny dispensaire CSP2 Karma manaraka izany ihany koa dia ao anatin'ny fikarakarana ny sac izay CMA d'aménagement communal zay mila fankatoavana avy amin'ny ministera sisa dia ho tanterahana avy hatrany koa izany asa izany dia toy izany koa ny fiarahamiasany amin'ny jirama fampidiran-drano eny sy jiro eny fokontana nosy vita-bola sy andanovaky ary ny fampiretana ny jiro eo amin'ny toerana efa ahitana andrin-jiro rano. Ny olana mipetraka eo amin'ny commune fiombonana dia tatoato sao dia betsaka ireo alaboky sy vakitrano ka dia efa nanantona ny tompony antaikitra momba ny fandriam-pahalemana ihany koa izahay dia ampandinihana ihany koa ny tokony hametrahana poste de police na poste avancé eny amin'ny commune fiombonana. Raha ny zava-misy tamin'ny herinandro izany zao dia trano 3 no voatafiky olona zany tamin'ny herinandro. Tsisy nitondra fitaovam-piadiana fa dia vakitrano tsotra fotsiny fa nefa dia fitaovana toy ny moto fitaovana trano ilain'ny zareo mpandroana.